Amin'ny fifaliana lehibe indray ry havana malala no ionana amintsika amin'izao fotoana izao a. Faly dia faly indray ny tenako mihaona aminareo eto androany ao anatin'izao miarabantsika ao anatin'izao fandarana izay rahantsika eto isan'andro a. Dia ny fandarana vavaka fiembenana izay rahana amin'ny fandarana andramoka izao a, ny Aki radio a, ny mpikambana ato anatin'ny vavaka fiembenana ary ny gropy a izay maharesy a izay miaraka aminay isan'andro mandrotosan'izao fandarana izao miaraka aminay eto a ao anatin'ny fandraisana anjara. Dia manona fiadanana amintsika rehetra rehetra ary dia faly be mahita anareo a ary matoky mba hifampahery eto indray tsika amin'ity androany ity. Dia fiadanana tompony eo amintsika tsirairay avy a ary matoky sy mino aho fa ny fahasoavan'Andriamanitra dia hanaraka antsika rehetra rehetra ary tsy miala maina eto ianao amin'ity androany ity. Ka raha voalohany ianao vao androany vao tonga eto a dia faly miarahaba anao zahay. Dia tonga soa ary dia ahita n'izay mihoatra noho izay tokony ho tadiavinao anie ianao a amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Dia ahita an'Andriamanitra anie ianao. Haleloia. Dia aza mihafahafa miaraka aminay eto, aza mihafahafa miaraka aminay ao anaty commentaire, miditra anaty commentaire fa antsika rehetra ity fandarana ity a dia maka tsirony a dia mba ho voky ny tenin'Andriamanitra anie ianao amin'ity androany ity. Ka raha andeha hatory ianao rehefa vao a dia olona efa vonto ny tenin'Andriamanitra hiatrika ny tontolo andro ianao rapitso a. Tontolo andro a olona efa manana hery hatrehana ny tontolo rapitso a ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Ka dia tonga soa dia mahereza maharetatra amin'ny farany. Hiaraka antsika amin'ny adiny iray sasany eo a mahery eo a hira, hihaino vavaka, hihaino toriteny, hihaino famelabelarana, hivavaka hatramin'ny firenena ary tsika androany. Koa dia mahereza dia tahin'ny tompo a dia maharetatra amin'ny farany. Tsika izay mpankety kosa dia rahabaina manokana Ranavavy Marie-Jo niditra voalohany teto androany a. Tahian Jesosy manokana anie Ranavavy Marie-Jo. Dia fiadanao tompo aminao a sy ankonanao. Haleloia. Izay rehetra ataonao a ho ambinin'Andriamanitra avokoa. Nanarakaraka azy tao a Ranavavitsika Iaina. Tonga soa Iaina, Ranavavy Eliana, Ranavavy Mami, Marie-Jo. Dia ao ihany koa Tsiry Amboaramielina Fity, tonga soa daholo. Mampionina, Erika, Ranavavy Erika Raka. Ao ihany koa i Razana Monika. Dia ao ihany koa i Ranavavy Berta, Rodine. Tonga soa daholo a. Ny Aina Maheno Soa, haleloia. Ao ihany koa Ando Andry, tonga soa. Many Nico. I Kotre Kamaradin'i Jesosy, Angela Io, Haingony Irina, Kadaka Malala. Ao ihany koa Verselina, Angela Io. Ao ihany koa i Ama, tonga soa Maman Valentina, Kadaka. Manao ny linao kely ty finoana kely ao a. Andonina Suzelle, tonga soa. Jonathan, tonga soa ihany koa. Misfit, Naël. Ao ihany koa Faly Reritovo, Ferana Rakoto, tahian Jesosy a isika tsirairay avy dia maharetatra amin'ny farany. Dia amin'ny fifaliana no iarahantsika eto indray androany a dia hifampahery a isika. Androany tsika hiaraka amin'ny ranavavitsika Erika Raka ny vavaka fanombohana. Dia Fity moa hitondra ny famitinana amin'ny teny frantsay eto indray a. Dia androany misy olona vaovao be mbola tsy nitory teny mihitsy teto a. Izy ny hitondra tenin'Andriamanitra amintsika eto, anao ataontsika surprise kely ianao. Dia Ranavavy Mamia avy any Koeta ny vavaka ho an'ny firenena. Andao ary ampandrotsika Ranavavitsika Erika hitondra izao fotoana izao eo am-pelantanin'Andriamanitra. Tahin'ny tompo a Ranavavy Erika, hanao ny fitenenana. Manona fiadanan'i Jesosy Kristy tompo amintsika tsirairay avy izay manaraka tsy tapaka ny vavaka fiembenana amin'ity arivo ity. Tahian Jesosy pastera dia tahian Jesosy tsika tsirairay avy. Hiara hivavaka isika, hametrahantsika n'izao fotoana izao eo am-pelantanan'Andriamanitra. Ry Andriamanitra iray tsara indrindra eo, mbola misaotra sy midera ary mankalaza ny anaranao indray amin'ity alina ity. Misaotra Jesosy malala noho ny fitantananao anay tsirairay avy nandritra ny tontolo andro iny, ka afahanay indray tafavory eto amin'izao alina izao.
Mankasitraka Jesosy lehibe ny fitiavanao anay, lehibe ny famindramponao satria tsy tamin'ny herinay sy ny tanjakainy nahatongavanay teto fa noho ny herin'ny fananao masina izay nitarika anay tsirairay avy ahafahanay indray mihaino an'izany teny mamy avy aminao izany, ahafahanay indray mihaino ny hafatra ao amin'ity alina ity. Ka hifonanay eto anatrehanao Jesosy malala izay rehetra tsy fahatanterahanay, izay rehetra mety nataony ny tananay sy nijeren'ny masonay dia hifonanay tanteraka eto anatrehanao ka mamindrafo aminay, mamelà ny helokay, diovy sasao amin'ny rahanao izay Jesosy mba tena ho masina tanteraka ny fonay ka ahafahanay indray mihaino ny hafatra ao amin'ity arivo ity. Dia angatahanay Jesosy, angatahanay fanatrehanao tanteraka ho feno ameno amin'izao fotoana izao satria ianao fa niteny fa raha misy iray na roa na telo mivory amin'ny anaranao dia ampovoany ianao. Dia efa mihoatra an'izany izay Jesosy malalo ka manatrefy feno tanteraka eto amin'izao fotoana izao ianao, ao ka ny herinao ihany misandratra eto, ao ka ny anaranao ihany misandratra eto Jesosy malalo ka angatahanay fanainao masina dia anendry ny lelan'ny mpanomponao izay hitondra ny famintinana toroteny, ao ihany koa ny mpanomponao izay hitondra ny teny izay ho ampitondrainao azy Jesosy mba ho teny velona amoky ny fanahinay tsirairay avy izany teny ampitondrainao mpanomponao izany, ary indrindra ny famelabelarana izay ataon'ny pastera dia ho sabatra roa lela hitsatoka aty anatin'ny fonay ka tena hoe hamelombelona izay matimaty rehetra ny anatin'ny fonay ihany ka anananay fifaliana indray, ahazahoanay hery indray amin'ity alina ity Jesosy malala fa mila hery avy aminao izay entinay miatrika ny ampitsonay, entinay matory Jesosy malalo ka ny angatahanay koa Jesosy dia ianao ihany koa nikasika ny sy hanendry ny lelan'ny mpanomponao izay hitondra ny vavaka firenena Jesosy mba tena vavaka hiabaka amin'ny firenenay izany vavaka sandratra izany Jesosy malalo. Dia angatahanay ny rahanao, andrakotra ny connexion rehetra, ny fitaovana rehetra izay ampiasainay Jesosy malala mba tsy ho tapatapaka, mba hananay fifantohana fa mangetaeta ny heno an'izany hafatrao izany izay Jesosy ka ny angatahanay koa Jesosy malalo dia ianao ihany koa ny hanafaingana ny dian'ireo olona izay eny an-dalana Jesosy, ireo olona izay vaovao Jesosy dia kasio mba ho resy lahatra amin'ny teny izay hotoriana eto. Eo koa Jesosy ireo am-perinasa dia ianao ny andama programa an'izy ireo mba ahafahan'izy ireo mihaino izao hafatrao izao satria amin'izao andro farana izao dia ilainay ny hafatrao, ilainay ny mahazo hery avy amin'izany teny ampitondrainao ny mpanomponao izany. Dia matoky sy mihitsy izay Jesosy fa manatrika anay tsirairay avy eto ianao ka izay teny eto dia tena moky tanteraka ny fonay sy ny fanahinay ka tsy halamaina izay tsirairay avy Jesosy dia ankinay feno am-pelantananao izao fotoam-bavaka izao, anao ny tera sy laza voninahitra mandrakizay sotra Jesosy malalo. Alléluia, amen. Bonsoir à toutes et à tous, frères et sœurs. Et c'est avec grand plaisir que je vous fais aujourd'hui le résumé en français du sermon du mercredi 15 décembre 2021 qui nous a été partagé par notre sœur Koda Léonie. Et je te félicite, sœur Koda, pour ton premier sermon et que Dieu t'aide toujours dans le travail que tu fais pour lui. Alléluia. Le verset que nous allons lire se trouve dans Jean chapitre 3, verset 16. Jean chapitre 3, verset 16 au nom de Jésus. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Ça, c'est la preuve la plus grande de l'amour de Dieu. Les gens qui croient en Dieu, les gens qui prient Jésus, ils croient que s'ils prient, ils vont avoir beaucoup d'argent, ils vont devenir milliardaires, ils vont avoir une belle voiture, etc. Par exemple, il y avait quelqu'un qui voulait être Premier ministre et donc on a prié pour cette personne. Mais au final, il n'a pas été choisi pour être Premier ministre. Et du coup, il a commencé à bouder et il a dit « Ah, moi, je vais arrêter de prier parce que c'était pas ce que j'attendais de Dieu, moi. Hein. » Mais Dieu, il n'a pas donné son Fils unique pour que tu deviennes milliardaire ou Premier ministre ou député ou autre. Mais il a donné son Fils unique pour que tu aies la vie éternelle. En plus, Jésus, c'est le plus grand cadeau que Dieu nous ait donné. Mais les gens, ils le rejettent. Même si c'est vrai qu'au début, ils ont reçu Jésus parce qu'il a accompli des miracles, il a guéri des malades, il a accompli des miracles comme par exemple transformer l'eau en vin, ou alors le miracle des 5 pains et 2 poissons. Mais quand Jésus il a commencé à dire par exemple que la porte qui mène à la vie éternelle est étroite, etc.,
les gens s'en vont. Et quand il a fallu choisir entre Barabbas, qui est un criminel, et Jésus, ils ont choisi qu'on relâche, ils ont décidé qu'on relâche Barabbas. Nous, quand on nous donne un cadeau, on ne doit pas le jeter, on ne doit pas le vendre ou autre, on doit le garder. Parce que les gens qui nous ont donné ce cadeau-là, ils ont beaucoup cherché pour trouver un cadeau qui nous plaît. Mais il y a des gens qui revendent leurs cadeaux et qui jettent leurs cadeaux, qui donnent aux autres. Par exemple, sœur Suzelle, elle avait dit qu'elle avait donné un cadeau à quelqu'un, mais qu'après, cette personne a donné le cadeau à quelqu'un d'autre et elle l'a découvert. Ou par exemple, Miss Fit aussi, elle avait dit qu'elle avait donné un cadeau à quelqu'un, mais qu'après, le jour de son anniversaire, cette personne lui a réoffert le cadeau qu'elle lui avait offert. Elle lui a mis cette personne a remis son cadeau dans un papier cadeau et elle lui a redonné. Mais il faut pas faire ça parce que ça blesse. Surtout que sacrifier son seul fils pour nous sauver, c'est pas facile pour Dieu de faire ça. Ça a dû être même difficile les au revoir que Jésus et Dieu ils se sont faits avant que Jésus ne descende sur terre. Mais même quand Dieu il a décidé de faire ce grand pas, ce pas difficile pour nous sauver, il y a quand même des gens qui le rejettent, qui rejettent Jésus, et ils font comme si ce que Jésus a fait, comme si ce que Dieu a fait, ce n'était rien. Par exemple, il y a des juifs qui disent que ah non, Jésus c'est juste un philosophe qui a su décoder la parole de Dieu, c'est tout. Mais c'est pas l'enfant de Dieu, c'est pas le fils de Dieu. Mais toi, reçois Jésus dans ta vie. Reçois Jésus comme Seigneur et Sauveur. Et tu seras sauvé. Tu feras partie des personnes qui pourront espérer obtenir la vie éternelle. Alléluia. Voilà pour le résumé en français du sermon du mercredi 15 décembre 2021. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Misaotra an'Andriamanitra isika. Isaoranareo mirahavavy izay nitonany vavaka sy ny famotinana rana vavy Erika. Misaotra tamin'ny vavaka matsiro izay nanomboana ny fotoana nametrana izany toeram-pitan'Andriamanitra. Dia misaotra ny fitihany koa isika tamin'ny famotinana ny toriteny fa dia mahazo tsirony ry Maniniko sy ny olona izay mijery nefa tsy mahalala ny teny malagasy dia mba afaka azo andrareo ny tiana ho tenenina ka dia mankasitraka anareo Andriamanitra mahaly fity be dia be ny asan'Andriamanitra izay nataonareo. Dia tahiny Jesosy daholo isika tsirairay avy. Daholo tsika aloha hieno hira anankiray dia rehefa avy eo tsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Olona vaovao be mbola raha zavatra nividiana tany amin'ny magasin dia mbola mifono sachet mihitsy ny toriteny eto rehefa avy eo dia daholo tsika hieno hira daholo natiritihitra hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Dao angataka ny fanahy masina tsika hitaridarana antsika ao anatin'izao fandarana izao. Tahiny Tompo ary meno finaritra tsika rehetrarehetra.
Alleloia. Sotra an'Andriamanitra ny amin'izany iry zany a, dia hitadidalina antsika ny fanahy masina. Dia tena marina tokoa ny tenin'ny Marizova, dia tena Pape Marizova dia tena mitovy amin'ny tojo-malina izy fa eto vao mijery an'izy asotra ilay volom-bava dia tamin'ny tojo-mbolana izy dia tena mitovy tokoa dia alleloia. Fanahy masina ny hitadidalina antsika anatin'izany fandarana izay ataontsika eto izany ry havana malala. Ndao ary tsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Androany a nitondra tenin'Andriamanitra amintsika eto voalohany a. Androany izy andray anjara voalohany eto a. Na dia tsy vita batisa teto ary izy a. Efa vita batisa efa tany amin'ny tamin'ny taona 4 izy ny vita batisa amin'ny rano a. Ohatran'ilay batisa izay sady misy filazana aloha amin'ny sabata ho avy zao tsika dia hanao batisa. Olona anankiray fa mbola ataontsika surprise aloha izy hitanareo ihany a. Efa hitakitanareo tany izy tsy nefa dia hiditra amin'ny batisa koa tsika amin'ny sabata. Mihazakazaka moa zany tsika. Dia misy anankiray indray ho atao batisa amin'ny sabata dia manasa antsika rehetrarehetra sahady indray a amin'ny sabata anao batisa. Eto Frantsa moa zany olona zany. Fa raha nabavy toriteny ity kosa efa vita batisa efa ela izy a. Ary efa tafiditra ato anatin'ny groupe izay maharesy ihany koa izy a. Dia efa miaraka amintsika eto izy a. Dia efa mpitoriteny a manomboka androany. Dia efa tafiditra anatin'ny lisitry ny mpitoriteny. Dia tsy izany fa raha nabavintsika Anitra Clarisse na fahombiazana fitahiana izay henontsika vitantsika eto foana izy a. Io izy zao a fahombiazana fitahiana. Ny tena anarany moa tsy fahombiazana fitahiana fa Anitra Clarisse izy hitondrantsika amin'ny tenin'Andriamanitra androany. Dia menofinaritra mino fa hampaherantsika ny tenin'Andriamanitra izay hoentiny a. Raha nabavy Anitra Clarisse anao a ny fitenenana ndao ary a tahiny toparintsika. Rehefa avy eo moa zany velona tany a mamela behatra ny toriteny a aorian'ny toriteny. Tahin'Andriamanitra pasteur dia tahin'Andriamanitra sika rehetra. Misaotra an'Andriamanitra ary makasitraka indrindra amin'ny pasteur mivady ny amin'ny tombontsoa sy fahafahana afaka izarantsika an'io a. Toriteny izay nomeko ny lohateny hoe meteza ianao ho anarina. Jery teny raintsika nalaina tao amin'ny boky Noabolana toko 7 andiny 12 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izay tian'i Jehovah no anarina dia tahaka ny ataony ny ray amin'ny zanaka tiany. Tena nasarika tokoa ry havana ity teny ity ary nahatonga sainana. Raha voahiditra tao amin'ny groupe izay maharesy dia misy teny izay nataon'ny pasteur nanontany ahy izy hoe mandray fananarana fampitiavana ilay izy. Dia sady ntsika namaly azy tamin'izay hoe eny pasteur tena mandray satria fantatro fa tsy ho tsy fitiavana mihitsy no ananarana. Ary za koa resy lahatra tato anatiko fa tsy possible mihitsy hoe tianao ny olona ray nefa tsy teny anazy ianao raha misy tsy mety ataony. Raha ohatra aveo hoe ny dadanao na ny mamanao no mananatra anao dia anarina ianao satria tiany ianao ary tianao koa izy satria izy nahitanao masoandro ary tiany ianao satria ianao zany le zanany tiany sy volavolainy mba ho le zanaka tonga lafatra araka ny heverany anazy zany hoe le tena zanaka le parfait zany zay ny tiany ho hita aminao zany araka le eritreritra na dia misy ary le fitenitsika zay hoe tsy misy tonga lafatra fa manana fijery ny tsirairay avy hoe zao ny tonga lafatra amiko zao no zanaka tena tonga lafatra araka ny eritreretiny zany ny ray aman-dreny dia ahitsy ny araka n'iny ny zanany rehefa manao zavatra tsy mety tsy araka ny tokony ho izy. Raha ohatra koa zao ny pasteuranao mpitandrina anao moa zany na mpitarika anao no mananatra anao dia satria tsy tiany ianao ho diso lalana, tiany ianao mba ho lay mpanompo tsara sady mahatoky mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra satria ianao zany le ondro izay tandremany. Dia mba tsy ho very ianao ary raha sanatria koa ianao manidy adidiny amin'ny mampitarika azy amin'ny mampitandrina anazy mamerina anao mba ho ao ambala. Raha ohatra indray ny vadinao mananatra anao dia nareo moa mazava ho azy zany tsy hivady mihitsy raha tsy mifankatia, tianao izy ary tianao ihany koa izy dia anarina ianao raha ohatra ka misy zavatra tsy mety ataonao satria mba tiany ianao ho ilay vady le tonga lafatra araka ny eritreretiny hoe zany vady zany
dia izao araka ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Ohatra zao hoe araka ny tenin'Andriamanitra zao ho an'ny tokantrano dia hoe nareo vehivavy maneke ny vadinareo ka raha lehilahy mpino le vady dia mazava ho azy fa takan'izay ary fantan'izay ary tsy misy konkoa lehilahy mahatanto hoe vehivavy ho be fa malina, vehivavy tsy manaraka ny zavatra izay asainy teneniny dia rariny loatra raha manitsy ianao izy rehefa manao zavatra tsy mety ianao. Tsy misy olona tianao ka ananatra anao izany ry havana ka amina hoe latsa na heso na teny fihetsika mandratra fony entiny hananarana anao. Fa mila mandini-tenitsika raha milaza ny olona iray hoe tianao izy na tianao izy nefa rehefa hiteny anao izy dia teny mandratra fo ho eto-mbavaka izany olona izany. Dia ny tsara tena araka an'Andriamanitra ve izany. Tsy misy olona tianao ka mananatra anao ihany koa izy ry havana ka tena hoe amina vono ataoko angamba fa samy tsy araka an'Andriamanitra daholo izany ary tsy izay mihitsy koa ny atao hoe mananatra olona iray ianao. Ry havana matoy ianao anarina dia misy tsy mety izay na ataonao ao na koa mety mametraka arofanina izany hoe mametraka balizy satria mety efa mirona mandeha any amin'izay tsy izy izay ny lalanao iny dia alefa ilay arofanina mba tsy ho latsaka ny anatin'ilay lavaka ianao. Ary satria anao tian'ilay olona mananatra anao ary tianao ihany koa izy dia feno fitiavana ny fananarana anao ary ampitiavana tokoa ny hananarana anao satria tiany ianao ary tianao izy. Any amin'ny Korintiana voalohany 3:14-17 any dia ao lefa voalaza ao daholo momba ny fitiavana rehetrarehetra, ao efa voalaza ao ny fitiavana tsy mieboebo, fitiavana maro-po sady be famindrapo. Tsiditra amin'izay tsika ry havana fa zao rehefa anarina amin'ny fitiavana ianao dia mila mandray ampitiavana ihany koa ny fananarana. Tsy maintsy ny olona sasany rehefa tenenina mantsy na anarina dia tezitra na malahelo na koa mety mahita valy foana izy erovatena satria tsy hanaiko diso mihitsy izy. Mety ny olona sasany koa efa tratra an'ilay syndrome de Casas Cazot dabany Kazao ange mahita valy foana. Tsy ry havana rehefa misy mananatra isika indrindra fa ilay olona akaikiny fotsika izay dia mila mandeha ny tena tsara tsika hoe fa manina tokoa moa no ny teny any izany iny, fa manina nataony an'izao za raha ohatra tonga hatrany amin'ny famaizana. Fantatsika tsara koa aloha fa ary tsara ho fantatsika fa Andriamanitra tsy hidina mivantana izany mihitsy izy hiteny sy hananatra antsika fa mampiasa olona izy mba hitondra ny teny sy ny fahitsiana antsika ary raha ilaina dia misy famaizana mihitsy arany. Misy tantara iray izay ao amin'ny Samuela 2:1-12 sy 12 mitantarany momba ny Davida izy io ry havana. Akatsika lesona le zavatra nisy teto satria milaza ny adalàna izay nataon'i Davida izy, ny fahotana izay nataon'i Davida ary ny fomba nananaran'Andriamanitra ny Davida sy ny toe-po nananan'i Davida rehefa avy nanarin'Andriamanitra izy. Araka ny teko teo tsy ho voavakintsika fa somary lavalava fa fitopitinika ihany ilay izy tsika angamba tsy izay tsy mahalala ny Davida dia tena lehilahy lehiben'Andriamanitra, tena tian'Andriamanitra izy ary tian'Andriamanitra ihany koa Davida. Tsy mba resy an'ady izany satria Andriamanitra tena nomba anazy foana tamin'izay ady rehetra natrehany. Fa zao nefa latsaka tanatin'ny fakapanahy izy ry havana, tratrany fahotana izy ary tena navita zava-doza be mihitsy satria dia raiky piti tamin'ny Batseba izy nefa Batseba dia vadiny miaramilany ihany ary tsy vitan'izay fa Ori vadiny Batseba dia isan'ny miaramila tena mahatokina le hoe loyal, tena hoe miaramila tsy hitako ny kalifiana anazy fa zay olona tena mahatoky izy. Ary rehefa naniry amin'ny Batseba i Davida dia ialako tsiny angamba amin'ilay teny somary mivantana kely hoe naolan'i Davida i Batseba ary mba hanadiovany tenany amin'ny mahampanjaka azy satria nitoejazy i Batseba tamin'ilay fanolanana izay nataony
dia nalefa ny anady ho ry mba ho vonoina tany anaty ady tany mba ho faty any anady zany. Ary rehefa maty tany ho ry dia nampiakariny Davida ho vady ny Batseba. Tena faratsiana tsisy ohatr'izany ry havana, satria sady nandatsa-dra nalainy ny vadiny, mbola nitoejaza ihany koa tao anatin'ny fanolanana. Fa zao nandefa olona Andriamanitra nananatra ny Davida. Ny teny napita ny hafatra avy amin'Andriamanitra dia i Natana zany. Satria tena diso tafahoatra loatra, ary dia tena ny fahaizan'Andriamanitra mihitsy teto i Davida ry havana, satria ilay zaza, ilay zanak'izy i Batseba, dia maty io zaza io. Ary Jehovah mihitsy namely an'ilay zaza. Ao amin'ny Samuela 2:12-15 ao moa misy an'izay hoe tena Jehovah mihitsy namely an'ilay zaza. Na dia efa nifona tamin'Andriamanitra azy Davida, ary Batseba ihany koa taorian'ilay fanolanana izay nanjo azy, dia efa nanadio ny tenany izy, efa nidio izy zany talohany nandehanany nody tany an-tranony. Fa zao mbola nahazo famaizana tamin'i Jehovah ihany zareo, satria tena fahotana lehibe ny nataondry zareo. Ary raha namaky ny tsaran'io tantara io tsika, dia le toe-pona nanan'i Davida ry havana tao aorianan'le fananaran'Andriamanitra anazy, le famaizan'Andriamanitra anazy, satria tena mafy zany hoe mamoy zanaka, maty zanaka zany, tena faratapiny angamy zany ho an'ny ray aman-dreny teraka. Fa zao nefany nandritra le zaza narary Davida, tena hoe sady ny fona, ny fady hanina izy, natory amin'ny tany, tena hoe ory tanteraka izy. Fa rehefa maty le zaza, nitsangana izy, nitraka izy, nidio ny sakafona ny mpanompony aza gaga daholo hoe fa ahoana ity. Ny mpanompony nihevitra fa hoe nandritry le zaza narary dia hoe maika fa raha maty tokoa le zaza dia mbola nafen'ny mpanompony arany, tsy ry havana. Tena tonga saina Davida, ary nanana toe-po tsara izy ry havana, nentiny natrehana n'izany toe-javatra mafy be zany. Tena mafy tokoa. Ary zany toe-po ananan'i Davida zany tokony ananantsika, hoe rehefa tenenitsika, rehefa anarina, dia tsy tokony tsika indray no arary fo, tsy tokony tsika indray no anenjina hoe midongy. Mety fahaizana koa ary tsika noho ny adalana izay natao. Fa zao tsy maninona zany, fitiavana zany, satria tiantsika Andriamanitra. Isika nanarina mba ho tonga olona araka an'Andriamanitra, mba ho tonga olona mpakatoa azy, mbola tena hoe zanak'Andriamanitra marina tokoa. Aza mba mitoreo amin'izay zavatra mitranga amin'izao fiainana zao, izay zava-misy eo aminao amin'izao ankehitriny izao. Fa ozy izy ary havana hoe mipetraha dia mandiny tena. Jereo ny zavatra nataonao, fa so mba anatra ho anao tamin'izay tsy nety nataonao zany. Tian'Andriamanitra mety hiova ianao, mety tsy tiany amerina tsony izany fahotany zany. Joro vavolombelona amintsika, somary mampime ihany moa ilay izy, nefa misy lesona be afaka nitsoahako tao anatin'izay. Rehefa niditra teto nanaraka ny fandarana teto nahay ny fampianarana rehetra teto dia voateny hoe tsy tokony pataloha tsony ny vehivavy, tsy tokony hanao fitafian-dehilahy. Nefa za ry havana dia tena tia pataloha, tena pataloha foana mivoaka isan'andro. Fa nisy fotoana sahirana fa pataloha 5 simba fermeture tamin'izay fotoana izay. Ary dia rehefa navozy namboariko ilay pataloha dia mbola namerina nanao tao anatin'indray andro pataloha 3 potika daholo, ary andeha metaka amin'ny fanefany tonga saina, ary dia nanomboka teo dia tsy ny pataloha tsony. Eto mpamaranana ry havana dia tiako zaraina amintsika ity teny ity hoe ny zanaka endry miaino ny fananaran-drainy, fa ny mpaniratsira tsy mety miaino na dia anarina mafy aza. Ka ozy izy hoe ianao zanaka endry sa zanaka dala, mino fa ary mahatoky afa olo-kendry daholo tsika mpakatoa. Aza mba tezitra rehefa anarina ary mandraisa fananarana, ary ny endry ihany koa no anarina. Momba tsika ny Andriamanitra dia tain'Andriamanitra tsika rehetra, ho anazy rerany ny voninahitra mandrakizay. Amen.
Alleloia. Mahakasitraka ranabavy fa dia tena matsiro ny toriteny a. Fanombohana zany. Alleloia. Toriteny voalohany zany fa tsy hoe toriteny efa ela be dia be, fa dia tena mahafinaritra, sady mirehatra tsara, mampahery tsara, ny tena mahafinaritra. Ny anazy nasiany titre kely mihitsy, nasiany titre kely mihitsy zay zao izy zao nanao an'izay teto, nasiany titre kely mihitsy. Ny titre izy dia mety izy ianao ho anarina. Alleloia. Mahafinaritra, mahafinaritra be mihitsy ny toriteny ranabavy Anitra Clarisy a. Dia toriteninao voalohany iny. Alleloia. Fa tsy toriteninao farany a. Ary dia misokatra ho anao ny fandarana, efa ao anaty listy ao ny anaranao a. Afaka iray volana ohatr'indray ianao vao mitory satria efa maro moa ny nareo mpitori-teny eto a. Dia mankasitraka dia mitombositra mitombo fahasoavana dia miotaza ny vokatry ny asan'Andriamanitra izay nataonao. Andriamanitra anie mbola hitohy ampiasanao foana amin'izay rehetra ataonao sy izay alehanao ka dia mankasitraka. Dia tsika rehetra koa moa misaotra nareo rehetra mampahery an'izareo rehetra izay zareo rehetra izay nandray anjara ireo a. Misaotra anareo satria mampahery an'zareo ny fampaherezana nataonareo a, mahatonga an'zareo handroso foana. Ka dia mankasitraka dia tahin'ny tompo. Alleloia. Ohabolana 7 andininy 12. Olona ten'Andriamanitra hoe fa izay tiany Jehovah no anariny dia tahaka ny ataon'ny ray amin'ny zanaka tiany. Izay tiany Jehovah no anariny dia tahaka ny ataon'ny ray amin'ny zanaka tiany. Ray tsy tia zanaka izany tsy mananatra zazy izany. Matetika tsika rehefa mandeha dia mahita ankizy maditra dia izao no tenentsika: raha zanako io efa kapohako. Sady zany satria misy zaza manao ditra be zany. Dia izy tsika hoe raha zanako io efa nikapohako ohatr'izay. Koa satria tokoa tsy zanako aho dia tsy azonao kapohana. Tsy manana lalana hikapoka an'iny ianao satria tsy anao. Fa raha anao dia nikapohanao satria nanarinao, satria te hanana ny soa ianao, te hanana ny tsara ianao. Ary Andriamanitra eto vao malitsika ny nampiseho hoe toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao toy izao ny men'izanan'ilay tokana. Fa tsisy very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fa ny fitiavan'Andriamanitra koa eto dia ny fananarany. Alleloia. Fananarana. Izay tiany Jehovah no anariny dia tahaka ny ataon'ny rainy amin'ny zanany. Dia mahafinaritra ny teny ranabavitsika teo fa Andriamanitra tokoa tsy mamono izy rehefa mananatra. Raha Andriamanitra no mamono rehefa mananatra dia efa tsisy teto tsika rehetra rehetra eto, izy tsika ny tsy mpambananarin'Andriamanitra. Hoy Andriamanitra rehefa any amin'ny Deutéronomia 9 andininy 2. Deutéronomia 9 andininy 2 nge jerentsika ny fomba fitondran'Andriamanitra. Ary tsarovy ny lalana rehetra izay nitondràna Jehovah Andriamanitra ao anao tany anefitra izao 7 taona. Hampaneri-tenanao sy izato-toetranao ary halala izay ao am-ponao na hitandrina ny didiny ianao na tsia. Dia nampaneri-tenanao izy ka namelanao ho noana dia nanome anao ny mana ho aninao. Hitanao, rehefa ny fahaizan'Andriamanitra naheritry n'Andriamanitra ny zanak'izy navelany noana fa tsy nataony matiny ihany hoanana. Fa rehefa tao anatin'ny hany hoanina tsy nisy noanina, tsy nisy sotroina dia tonga ny rano, tonga ny mana. Fa Andriamanitra ao anatin'izany mampianatra. Andriamanitra anatin'izany mampianatra. Ary nampaneri-tenanao izy ka namelanao ho noana. Misy fotoana Andriamanitra mamelantsika ho noana. Aza miteny zany hoe za ve mba mivavaka ihany nefa avela ho noana. Fa misy fotoana Andriamanitra mamelantsika ho noana. Fa Andriamanitra ao anatin'izany mizatra tiany hatongavana. Namelanao ho noana dia nanome anao ny mana ho aninao izay tsy fantatrao sy ny razanao ampahafantarina anao. Fa tsy mofo ihany ny iveloman'ny olona
fa zay rehetra loko ny baban'Andriamanitra ihany koa ny veroman'ny olona. Ny fitafianao inonao tsara rehefa Andriamanitra zany nitondra ny zanak'Israely, nananatra ny zanak'Israely de etretinao ny fitafianao teny anao tsy rovotra, ny tongotrao tsy ny fo, efapolo taona zao, 70 taona nanarina fa sady tsy rovotra akanjo tsy ny vodi-tongotra. Halleloia. Koa ka fantatrao amin'ny fonao fa tahaka ny fananarany ny olona ny zanany na nanarany Jehovah Andriamanitra ao anao. Ry havatra, ny olona dia mba mananatra ny zanany ihany koa. Ary isika rehetra reto dia tokony olona manaiky ho anarin'Andriamanitra daholo satria na isika aza dia mananatra ny zanantsika. Ary misy fotoana misy ray aman-dreny tena mihoatra ny zavatra fananarana. Za misy namako izay ny famaly tamiko mihitsy izy tamin'izany fotoana izany, fa izy ry havana izay tamin'izany mbola tanora fa izy efa manan-janaka, fa izy ry havana rehefa mananatra ny zanany tena tsy zakanao, tena tsy zaka ny fonao, fa kapoka sy tena tsy zaka ho mijery an'izany. Hitanao isan'ny tamin'ny Facebook izy an'le rangahy le nananatra ny zanany le nigara le rangahy avy tadidinareo iny, misy ohatr'izany. Dia za moa ry havana tamin'iny tsy dia tena nametsiny an'le rangahy. Amin'le tadidinareo ve iny, tadidinareo isan'le rangahy le ohatr'ny botabota zay dia le namony be an'le zanany. Dia za zany nalelo an'le zaza ahako, fa ny any zavatra tsy maintsy tao an-tsaiko dia izao hoe raha zanak'io rangahy io tena zanany io dia tsy mametsiny azy aho. Raha reny kely na ray kely ka misy ny ray kely sy ny reny kely tena satria tsy zanany dia mety mahafaty mihitsy ilay fananarany. Fa raha tena zanak'iny rangahy iny indray iny dia izao no tao an-tsaiko hoe misy antony, tsy tonga fotsiny. Fa tena mety nisy zavatra tena nataon'le rahalahy kely tao. Any amin'ny Hébreu nge misy izany teny izany, nefa vakitsika ny Hébreu hoe mba hampionina kely antsika satria tsika indraindray rehefa mandalo fananaran'i Jehovah tsika dia kivitsika sady tezitsika ny malahelo, nefa tsika izao taloha nanarin'ny dadantsika. Dia rehefa nanarin'ny dadantsika tsika dia tsy tian'ny dadantsika intsony ve tsika? Za taloha voaferaky ny tamainan'ny raiko, fialaram-papanay ny tamaina, satria izao ny zavatra nataoko tamin'izao. Andeha hilasy izay tamin'izany skoto dia matory daholo ao amin'ny foibean'ny kiady tamin'izany ao Amparibe. Dia izay maditra, efa ilay andeha hatory iny daholo dia efa naterin'ny ray aman-dreny teo daholo izany izay. Dia za naterina, izay moa tamin'izany, za lahatokana. Dia rehefa andeha hilasy dia ohatran'ireny andeha ho any an-dafy ireny, tonga daholo ny fianakaviana manaritra andeha hilasy. Tonga daholo ny mamanay, papanay, ny anabaviko, anaky-enina, eo daholo. Dia tomany kely ohatran'ilay andeha any an-dafy ireny efa hilasy. Dia efa vita ny fanaterana. Dia niakatra ny dia ny olona efa mieritreritra ao an-trano efa matory eo daholo ny skoto. Dia za sy namako anankitelo taritiko andao ka tamin'izany misy an'ilay tadidinareo misy sinema amin'ny alina be. Amin'ny 7 alina misy sinema, tandao mbola nisy sinema. Dia niteneniko andao hijery sinema. Sady ilay sinema amin'ny olon-dehibe. Dia tsaitsaiko izay dia mandady izay miala ao amin'ilay trano loterie-nitsika efa mofandriana daholo ny skoto rehetrarehetra amin'izany. Dia mandady. Dia voaka dia misaoty vavahady eo Amparibe dia lasa amin'izay midina amin'iny Ambatonakanga iny mandeha mijery sinema. Andeha mijery sinema, jery sinema amin'ny alina. Ka ny loza, aika le reniko izany tonga tany an-trano. Dia mbola nisy zavatra adino zareo moa ndray, adino ny zabajanako. Dia misy zavatra kely adino hoe tokony hoentiko izany. Dia zareo avy nanaritra anahy iny niverina amin'izay efa alina be mbola nanaritra ilay zavatra kely. Nitediavina amin'izay zay any anaty sinema. Any anaty sinema.
Fiakarina tsara mihitsy ny tongotra mijery ilay sinema. Fa tena nikorotana ny sefo tamin'izany be dia hoe ahoana ilay zaza ny tsita. Eritreretina hoe zaza vao 4 taona izay tamin'izany. Angamba vao zavazava 10 taona sa 12, 11 taona. Andro amin'ny filialina tsy hita ao Antananarivo, tsy hita ianao lasesa. Fa tena voafelaky ny tamaina tamin'izay ary tadidiko izay. Fa za tsy no tao an-trano ny dadanay intsony, tsy tia ny dadanay intsony. Tsika rehefa narin'Andriamanitra, tsy tia an'Andriamanitra dia mitezitra amin'Andriamanitra dia tsy mivavaka dia tsy ry havana. Ny fananaran'ny ray tsika mbola tsy voalanjalanja ary indraindray. Jerevy ny olona nijery ilay niteniko anao tamin'ny Facebook iny, nihoatra be ngeny anazy, nihoatra. Dia navoaka ny olona Facebook mihitsy dia nikahatra satria nihoatra loatra ny zavatra nataony. Ary rehefa narin'Andriamanitra ianao ry havana dia efa kity Hébreu ity, dia ampiampionina ny fonao hoe tena aleo misy mananatra. Hébreu 12:12 andininy fa 4 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ianareo tsy mbola nanohatra ny ady tamin'ny ota hatramin'ny fahalatsahndra, ary adonareo fananarana izay milaza aminareo ny amin'ny zanaka hoe anaka aza atao zavatra kely ny famaizana ataon'i Jehovah, ary aza reraka raha resy lahatra ny anatra ataony ianao. Fa izay tian'i Jehovah ny fahaiziny, ary izay zanaka rehetra raisiny no kapohiny. Famaizana ny antony aretanareo. Andriamanitra nytonareo tahaka ny zanaka. Fa aiza moa izay zanaka tsy fahizin-drainy? Fa raha tsy fahaizina tahaka ny nitondrana azy rehetra nareo dia zaza sary fa tsy zanaka. Ary koa isika dia nanana ny rainy nofontsika izay mpanafay antsika, ka efa nanaja azy. Tsy mainka vavany anaketsika ny rainy fanahy mba ho velona isika. Fa eny dia ianao izay hafay antsika tamin'ny andro vitsy araka izay sitrapony, fa izy kosa dia niazo soa mba fandraisantsika fahamasinany. Fa ny famaizina rehetra dia tsy mba atao mahafaly andro anaovana, fa mampahory. Fa rehefa afaka izany vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ho an'izay anaovana azy izy. Ny fananarana anao androany zany tsisy olona anarina izany ka faly. Ianao anarina dia hoe meme faly, fa marary ianao indry, fa ao aorianao tsapanao ny vokatriny. Za ry havana malala, betsaka ny zavatra efa ditraditra natao. Fa za misaotra an'Andriamanitra. Za koa manana bavy anakenina, ary mety misy mijery ana anabaviko eto fa mety tsy hitako. Manana anabavy anakenina, fa za be dia anabaviko foana taloha. Ary raha tsisy an'ireo anabaviko ireo, efa tsy haiko intsony izay nefarako. Fa taty aoriana fantatro ny fitiavan'ireo. Fahamaly amin'ny anabaviko foana tamin'ny fotoana nahampatitrana. Misy anabaviko anankiroa tena tsy manaiky mihitsy, fa miteny foana mifamaly mibedy anahy foana. Eritreretinao izany hoe za efa tena ohatran'ireny ilay jilamboto kely ireny ary havana taloha. Tenina efa tena hoe tenina. Fa inona ny zavatra nitranga? Namarina foana. Dia ianao tezitra rehefa narina. Mieritreritra tsy fitiavana anao. Andriamanitra eto dia miteny fa zanaka tiana no anarina sy faizina. Ary raha ohatra izany ianao mizatra tsy mety ataonao, tsisy ninona mitranga aminao, tsisy famaizana, tsisy fananaran'Andriamanitra, dia mieritreritra ianao fa ohatran'ny mampatahotra ny ho avinao. Zaza sary. Inona moa izay zanaka tsy fahaizin'ny rainy? Raha tsy fahaizina tahaka ny nitondrana azy rehetra dia zaza sary fa tsy zanaka. Zaza sary izany dia izao. Ny atao hoe zaza sary dia voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe mamizera. Ny zaza sary izany ny fiantso azy amin'ny teny Hébreu mamizera. Ohatran'ny hoe mamy izany fa tsisy greka, mamizera, ohatran'ny hoe menjera, mamizera. Izany mamizera izany dia zanaka tsy zanaka izy mivady, fa zanaka tamin'ny olona hafa. Na koa
zanaky ny fijangajangana, zanaka vehivavy janga zay tsy mipetraka amin'olona anankiray, de iny atao hoe zazasary. De ny zazasary manita izy io, ny zazasary zany tsy mitovy amin'ny zaza ohatrano, tsy mandova aloha. De ny tena loza tamin'ny boky lalàna, ny zazasary na ny mamizery de tsy mahazo miditra amin'ny tepoly raha tsy amin'ny taranaka 10 ao aoriana. Zany ny atao hoe zazasary. Ratsy zany le zazasary. Nefany de zao ny atapahanao zany hoe tsy zazasary anao fa tena zanaka, Andriamanitra manafay anao amin'ny fotoana manao zavatra tsy mety. Nefa tsy enge de zazasary, tsy enge zazasary. Zazasary tsika raha ny tena izy ao anatrehan'Andriamanitra. Fa niraisin'Andriamanitra tsika de nofaiziny sy nanariny rehefa misy tsy mety, iny ny atsapatsika tena tiatsika Andriamanitra. Alleloia. Mino aho fa azonao tsara ny zavatra tiako tenenina hoe rehefa anarin'Andriamanitra ianao, tonga de fisaorana atao. Tena mifalia. Hoe misy zavatra tsy mety ataonao fa hitanao hoe misy zavatra ananarin'Andriamanitra ao, mifalia fa tian'Andriamanitra ianao. Mifalia fa tsy zazasary ianao fa zanak'Andriamanitra. Androany tena te hampaela antsika rehetrarehetra. Andriamanitra de mananatra antsika. Andriamanitra de tena mitondra antsika anao zay mety amin'ny fiainantsika, de hamolavola antsika ho zaza tena ho zaza tena mendrika. Nisy fotoana zay manao cours du soir zay tamin'izany, tao amin'ny arkady tao. De zay tsy mianatra. Zay tsy mianatra fa eo amin'ny Rabe Arvelo eo amin'ny lycée Rabe Arvelo, aty amin'ny EPP zany mianatra ny arkady tamin'izany, cours arkady. Tsy ny namanao ny fananao fa ny tsara vitanao malina tadidinareo tsara zany. Mbola misy ny lasa lycée mihitsy ary ny arkady zao de nanao cours tao zay. De zavatra nitranga, tsy mianatra zay amin'ny alina. De zavatra ataonao izy ianao, misy an'le ohatran'ny lalatsara kely fidiranao amin'le tranon'olona ao ambony ao maizina be zay de ao zay 10 lahy 12 lahy tsy mianatra. De ny ataonay ao mifokafoka sigara, misotrosotro de mihirahira de manao kitalatala anaty maizina. De mihiry zay tamin'izany. Tamin'izany nisy an'le grève reny de mihira mianatra de ho aiza oe, tadidinareo zany zaza génération anay mahay an'izany zany. Mianatra de ho aiza oe, de tsy tohizako ny tonony fa mahasosotra. Eo anaty maizina be ao zay mihiry mianatra de ho aiza oe, de mitabataba ao de miteny ratsy, mitabataba meme. Poitra tampoka be ozy ianao am'le varavarana somary mazava, to de lohan'ny papanay. Rado voay ianao tao. Aika henon'ny papanay feoko ao anatin'le hira, ny feo anjanako hoe tsy ho heninao. Mianatra de ho aiza. Misy fikohako papanay zay. I Rado mba mivoa tao azafady. Teo amason'olona teo aho any tsy maintsy nitsaka. Teo amasonao teo fa baraka tamin'ny namako rehetrarehetra, ny namako rehetra tsisy dadany tonga. Ay papanay ke mba tia anahy mba tsy te hahita naody rery amin'ny alina, zay tamin'izany mirava amin'ny fito sasany arivo. De iny nataony? Mba te hitsena anay izy tamin'izay, hoe mba miara-mody zay mianaka. Fa izy miandry anaty tomobila fa henony le olona mira. Mianatra de ho aiza, tena zanako zany ozy. Lohanao ny poitra taitra. I Rado azafady mba mivoa tao satria tsy hitany aiza ho aiza ao anaty Rado azafady mba. De eny any voaka. De le Rado le hoe mba tsy lalam-boty teo, tena hitan'ny olona teo ny voaka, tena zaza tena. Zay fa maninona ary ny dadan'olona hafa tsy tonga. Sanako intsony nanomboka teo nianatra foana amin'izay, tsy nigirika intsony. Satria zao foana tsy ake tonga ao indray zao dada. Tondra indray zao papa. Fa papanay mitondra taxi. De afaka mandalo foana. De tsy sanako intsony. Ohatra hoe menatra any hoe ny olona rehetra mbola nitonira ianatra jelamboty. Za jelamboty be ety.
tsy miteny hoe de ianao ihany ve tsy tiana fa de ny olona mba manana ny dadany. Dadany olona rehetra tsisy tonga ty fa ny dadany irery mahay tonga ty. Fa natonga anahy iny tsy nakeo ntsony lasa am'izay ny anatra. Tsy very ny volan'ny dada sy neny, lasa mianatra. Ny olona mbola miogaoga ao. Aiza moa zao ny efa rany reny? Misy lasa dotakelingy reny e, misy lasa jiolà. Hoy zay tamin'indray andro andeha tao an-trano dia namboatra entana. Aiza ianao izy papanay? Andeha dia tsy hitanareo intsony dia tsy mifamaly aminareo intsony aho. Andeha hiala ao tokantrano. Andeha ho aiza? Hanaraka camion tamin'izany. Tenenin'ny olona hoe manaraka camion sady mahita sady mahazo vola no mahita tany. Sendra tonga tao an-trano ny dadako amin'ny fotoana tokony efa andehanako satria tadidiko ny fotoana tamin'izany. Eny Talata-maty ny fotoana miainga ny camion andeha ho any Majunga sy ny sisa. Ohatr'izao zany tsisy fandarana eto fa efa mpitondra camion na aide chauffeur. Tonga ny papako, ino ty ataonao izy? Zaho andeha. Fa nanariny aho tamin'ny fotoana io. Amin'ny fotoana mieritreritra ny olona zao any lasa tsangatsangana eny ambony camion sady mahazo vola amin'ny mandeha vakansy. Zay ny eritreretra tamin'ireo manaraka camion, hoe manaraka eny fotsiny. Nanarina. Satria inona? Satria tsy sasasary. Satria zanaka tiana nanarina sy fahaizana. Itsika ry havana, isaorana an'Andriamanitra. Efa teneniko anareo foana ity. Fa isika io dia Andriamanitra mampandalo antsika fitsarana kely isan'andro. Ary isaorana Andriamanitra zany. Ohatra zao ianao manao zavatra tsy mety androany, ka efa miara-mandeha amin'Andriamanitra, efa mivavaka ianao dia manao zavatra tsy mety ianao androany, dia mahavariana mihitsy. Raha rivana raha-pitso any dia misy zavatra tsy mety tonga dia tsaroanao iny zavatra tsy mety nataonao iny. Andriamanitra zany tsy miandry antsika hoe amin'le fa amin'ny fitsarana farany io vao hampatsiahantsika ny rehetrarehetra, fa satria tiantsika. Eritreretinao Davida ilay tenen'ny ranabavitsika teo. Io tantara iny hoe tantara anisan'ny mahafinaritra. Io mahatonga izy mahafinaritra. Samuela faharoa toko faha 1 andininy faharoa. Ary ny harivariva dia niala tao am-pandriany Davida ka nitsangatsangana teo an-tampon'ny lapa izy. Ary raha teo izy dia natazana vehivavy mandro. Ary raha vehivavy dia tsara tarehy, mahate hijery. Io zany ny fakam-panahy io. Ary rehefa tonga ny fakam-panahy dia olombelona Davida, ilay vehivavy koa manty, mihitsy ny vola amin'io efa tsy manao akanjo. Tenengolona, shampoing efa tokony vita tao 4. Efa hita ihany angamba io Davida. Tokony efa mba hikobana fa venona nasiana savony indray mba elaela. Ka Davida tratra ny fakam-panahy. Ary tratra ny fakam-panahy Davida dia araka ny tenin'ny ranabavitsika teo. Nampanatsony ilay vehivavy. Te hiteny aminao aho. Hitan'Andriamanitra ireo zavatra izao. Ary loza ilay izy. Bevoka raha vehivavy dia nampamonoany Davida ny vadiny izay miaramila nahatoky tokoa teo amin'ny Davida. Nahatoky satria zay ny tantaran'io. Efa sena mody miaramila io, mbola tsy mety mody fa alohan'ny ihany mijanona eo amin'ny vavadin'ny mpanjaka. Fa tena tonga dia hitan'Andriamanitra. Dia voalaza ny ten'Andriamanitra amin'ny Samuela faharoa toko faha 12 andininy manomboka amin'ny andininy faha 12 andininy voalohany dia tonga amin'izay araka ny tenin'ny ranabavy mihitsy hoe Andriamanitra ange tsy Andriamanitra mivantana no miteny, fa na Andriamanitra mandefa mpanompony, mandefa solovavany, na Andriamanitra mandefa tranga. Ndraiky tsy voatery olona no miteny amintsika, fa misy tranga miseho. Any amin'ny mandro zany tokony any amin'ny afina fa tsy hitahita eny ambony lavaranga zany. Asio tafony
ny trano fidiovana hitan'Andriamanitra le izy nalefa n'Andriamanitra natana nananatra ny Davida. I Davida teto hoy Davida andininy fahatelo amby folo amin'ny Samuela faharoa toko faharoa amby folo heronao tsara. Hoy Davida tamin'ny Natana, efa nanota tamin'i Jehovah ary hoy kosa Natana Davida, Jehovah nanasitra ny helikao ka tsy ho faty ianao. Niaiky zany Davida hoe tena diso tena mifona tena marina zany izy, tsy tetsy hoe kaza tsy tratra le syndrome ny kaza sy kazao te izy mahafinaritra izy atsarevana ny ranabavy regny syndrome kaza sy kazao iny be dia be tokoa ny olona miteny zany rehefa misy anina ohatra ny Saoly mpanjaka ka tsy za nge fa mivahoaka kazao ange afaka nyteny Davida teo ka tsy fidy ny anako sange za efa takonako ny masoko fotry misy hery mantsasoko mihitsy Andriamanitra, za efa miezaka tsy mijery fa nge sady mirahira Andriamanitra no mbola mandro miantso anahy mihitsy ne. Be da be ny afaka nasiana fialatsiny teo kaza kazao kary efa niaiky Davida fa zao ry havana tsy namererika ve Andriamanitra teto tsy hoy Natana, efa nanota tamin'i Jehovah hoy Davida ary hoy kosa Natana, eny ary Jehovah namelanao ary tsy ho faty ianao satria tokony ho faty ianao satria fahafatesana ny tampony ota fa ianao tsy ho faty nefa noho nampitenenao ratsy ny fahavalon'i Jehovah ny amin'izany zavatra any dia faty tokoa ny zaza. Amin'ny fotoantsika manota dia tadidio fa Andriamanitra afa-baraka eo anatrehan'ny devoly hoe tsika ve fa olona mivavaka mpanompon'Andriamanitra dia mandeha manota tsika dia tsotra fotsiny hoy izy ny devoly amin'andro efa le orany afa-baraka Andriamanitra eo anatrehan'ny fahavalony afa-baraka io olona mba mpanompon'Andriamanitra rehefa jere ary Andriamanitra saro-piaro Andriamanitra. Zao ry havana mafy fo be ve Andriamanitra efa mba mifona kosa izy fa tena teneniko anao fa nandalo fitsarana Davida teto fa io raha hoe vitany fotsiny fona Andriamanitra eny ary tsy maninona safisafona fa tena teneniko anao raha pitrany Davida dia heveriny andavanandro hiandry fivoahan'ny Batseba indray ary dia ho lasa mpanjaka mpitazana vehivavy mandro fotsiny io satria naninona vitany tsy mahay mifona re Andriamanitra eny ary dia tonga ny faharoa dia mifona re mahatonga ny olona rehetra hanao zavatra eny narary anazy ny famaizana narary anazy ary Davida nafantatra zava-dehibe teneniko anao ty rehefa maty ny zaza rehefa Davida ny fady anina 7 andro fa andininy fahavalo amby folo amin'ny Samuela faharoa toko faharoa amby folo ary noho ny nandray fitona dia maty ny zaza. Inona ny tokony nataon'ny Davida raha Davida efa aty amin'ny année 2021 zao tsy maintsy teny Davida, Andriamanitra tsy mamindra fo efa mba nifady anina le olona fa tsy 7 andro be zao nge zany nifady anina olombelona nge za efa mba niteny hoe diso zany Andriamanitra mahasika satria mba misindra fo misy le olona efa mba nanaiky nge le olona nge nanaiky hoe diso dia mbola zany ihany ve ny atao an'le olona dia mbola za ihany izy le iralera andrena solo iny raha nahino azadidinareo raha andrena solo dia mbola za ihany nefa fa tena ry havana Davida nafantatra inge ry havana efa ny Davida efa nahazo fanjakana fa Davida nge fa nafantatra fa tian'Andriamanitra ary zao ny tao anatin'ny sain'i Davida tia na Andriamanitra na zao aza ny zavatra mitranga tia izy satria inona moa ny zavatra mitranga inona ny engany io zay foana ny problème ny olona
ny olona rehefa misy zavatra mitranga eo amin'ny olona sy Andriamanitra dia zao le eo am'le manomboka amin'Andriamanitra manitsy sy mananatra sy mikapoka eo foana no raisy ny olona voalohany dia hanomezana tsiny an'Andriamanitra fa tsy miverina am'le netomboany. Andriamanitra rehefa tsy mananatra olona tokony tsy hanarina zany Andriamanitra nefa rehefa mikapoka ny zanako nefa ny zanako endry hoe tsy hanino zany ny zanako zany mba tonga avany dia neny eo nahazo 20 sur 20 ange za avy efa zaza matipa 20 sur 20 sady velesina nahita an'izany ianao raha mahita an'izany nareo dia asevy mo contacté an'ireo raha matoa fa tena mila délivrena fa tsy normal fa nisy tsy nentina to sadrena solony anarany azonareo le izy Davida maty le zaza inona ny fiatsika nataony Davida nanontany Davida amin'ny 9 no nitany Davida fa nitakoritsika fa dia fatany fa maty ny zaza ka ho izy taminy maty fa ny zaza ary reo namaly hoe maty dia niarina tsy nandro tamin'ny tany intsony Davida ka nandro sinositra dililo ary nanova amin'ny fitafiana dia nakaiza nakao an-tranon'i Jehovah halleloia vome Davida naninona vome nitady an'Andriamanitra tena tia ahy ianao namerina tamin'ny laoniny ianao halleloia ry havana Andriamanitra rehefa mananatra antsika eritreretinao fa amin'ny atonony nataon'Andriamanitra tsy Davida maty fa le zaza ary le zaza nge eritreretinao tsara io zaza io zany raha teraka io dia zaza io nge mijaly satria io zaza io zany rehefa teraka dia sady tsy mahazo hiditra amin'ny tempolo io any raha tsy any amin'ny taranaka fahafolo zaza sara nge tsy mahita rirana nge io dia alohan'Andriamanitra iny nesony Davida najanony teo Andriamanitra ry havana rehefa mananatra antsika rehefa manitsy antsika dia Andriamanitra koa manonitra amin'ny fotoantsika matsapa hoe tsy nety Andriamanitra natao niteraka tao aorianan'io Batseba tonga dia Solomona tonga dia nampionon'Andriamanitra tamin'ny Solomona ary Solomona ny lasa nandiby an'i Davida valim-pitinga zany ary efa tsy zanaky ny fijangajangana intsony satria manino efa nampakariny Davida i Batseba zany no teampahiratsika rehetrarehetra manao hoe tianao Andriamanitra tiantsika Jesosy ary fitiavan'Andriamanitra atsika raha misy zavatra tsy mety ataontsika dia tonga izy mananatra atsika halleloia aiza sisy raha tsy fahaizina taka nitondra anazy rehetrika anao dia zaza sary fa tsy zanaka zay tiany Jehovah no fahaiziny ary ny zanaka rehetra raisy ny nokapohy mba hanana ny tsara dia fahaiziny sy anariny atsika rehetra rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsy ampy an'Andriamanitra ny teny fa tsika misy fotoana tsy mety anarina za tenako anao nendrana bavy fambeazana fitahina zao zany ny azy ny nahazo azy pataloha 5 ndray tsy nety vao resy lahatra fa tsy mety tokoa ny vehivavy manao pataloha inge Andriamanitra tonga miteny amintsika araka ny tekitao nefa taneniko anao ny fomba nanomboka nitandremako sabata voalohany hoe sabata tontolo andro ohatrandreny ataontsika ireny amin'izany isa maraina ihany no tonga le miandro fametrahantanana dia avy eo laza velomiko ny fametrahantanana ny ilaiko fa tsy sabata zany tsy mila fitsarana zany hoe taloha fa ny aly efa misy tanan'olona mipetraka amin'ny vavaka fotsiny dia efa nety tamiko mandra-patonga ny fotoana ray manomboka efa nitahiana Andriamanitra amin'izay zay tamin'izany ary Andriamanitra ohatr'izany Andriamanitra mampahita anao aloha izy nanomboka nitandrina sabata nanomboka nisy lalana ny sokatra halleloia efa nanomboka nitahiny tompo amin'izay zay tamin'izany efa mba manana tomobily efa mba lasa mivarotra verina mivarotra tomobily iny ny ataoko izy rehefa sabata mivavaka ny sabata maraina vao tapotra ny toriteny maraina veloma lasa miasa lasa manao afera naveran'Andriamanitra teny aloha Andriamanitra nge ry havana tsy hoe tsy ray kely fa tena nahita nomboka nahita amin'izay aho hoe nanomboka nita fitahian'Andriamanitra izy Andriamanitra eo ampianariko amin'izay ianao fa tsy zany ny fiarahanao fe ny fametrahantanana no nahalo solana io izy io tena betsaka nametrahantanana tamin'ny lohako io tamin'izany
io foana ny asosiko rehefa manao ny tsy mety mety ho tanana indray no fa tenina tamin'izay fotoa zay lasa am'izay vao vita ny sabata maraina lasa nandeha tany 67 nanakalo ny tomobile verina avy eo 67 ao izy ianao fa eo abeorika eo maty le tomobile ny olona hoa mirava nanao sabata mandalo amin'ny bus za mihosomenaka ohatrin'ireny Arnold reny le mihosomenaka ireny namboatra tomobile nga vitan'izany efa amin'ny 6 sasany alina vao tonga ny an-trano tomobile tsy tafiditra amin'ny garage tsony lasa nandeha natory verina amin'ny maraina tomobile efa mitanjaka an'eo tsy hita eo intsony ny pneu eny Analamahitsy zavatra be mpanendaka be ny andahan'ny olona ny janty sy ny pneu vakiny olona mitary lasa ny autoradio lasa ny zavatra rehetra anaty tomobile verina ny maraina andeha ifo hijery le tomobile ireo ny hitako voalohany zao ny zavatra nataoko rehavana malala tadidiko ny teniny tadidiny na teniny Davida ty hoe maty ny zaza lasa nankaizy Davida lasa ny verina nakao amin'ny tempoly izy niseotiko n'Andriamanitra midika le nanala volombava sy ny sisa niseho tsy amin'ny endrika misotisoty fa vonina mbola hitady an'Andriamanitra vao nijereko ohatr'izao izy ianao rehavana le tomobile ny olona efa mitangorona ahoana ty tomobile za vao nijereko ohatr'izao ny tomobiliko vaky ny fitaratra to de efa miantona amin'ny vato sisa tsisy pneu intsony ny zavatra ataoko tsy nakeo amin'le tomobile to de lasa miverina zavatra to de tsaroko rehavana le zao no tatsaiko mampianatra ianao Andriamanitra le zahako le tsy mety ny olona ngy am'zany fa mitena avana rahalarado ndao mba hitandrina sabata am'izay tsika hatsy vao hitako izy to de lasa miverina anakany an-trano to de nandoarika ny vavaka tompo misaotra fa voaraiko ny hafatra fa tena ty atoko ianao io mampio ny vavolombelona ny vavaka andranomaso am'izay Jesosy ty anangy ianao efa mitahanahy efa aseho anao anangy ny fitiavanao fa vo manomboka tahinao de io fa manomboka manadino anao ty atoko ianao fa zao rehavana tena teneniko anao ny arivan'iny andry voasolo ny zavatra rehetra vita ohatrany tsy nisy ninino io tomobile io tamin'ny fomba tsy takatry ny saina tsisy hoe fa tiantoka be hitako tsisy fa tiantoka satria jereko tao aminay teny nisy pneu an'io tomobile io satria fianokorotana piesy tao amina ary mbola tsara lavitra napetaka fotsiny reny vita inona zany le zavatra antranga Andriamanitra tsy mikapoka mafy zany fa nanarina isika de ny fotoana nanekeko fotsiny hoe zany eny Andriamanitra voaraiko ohatrany tsy teo nandon'Andriamanitra an'ireo zavatra zao lafo ny tomobile ohatrany tantarandray miseho sarindray mipika teo amin'ny fiainako fotsiny zavatra fa ny zavatra-dehibe tamiko voaraiko nanomboka teo zao rehavana malala mandraky tiany androany tamin'ny voalohany mbola tahotra raha tsy anao sabata riva tontolo ny andro de mba hitana inona ndray no very amin'ny tombo inona ndray zavatra hitranga fa renydretreny nitoy na ninona na tonga ana lasa nity ary zao tsy resaka zany hitanao mitandrina sabata tsy resaka hoe matahotra zany sao de isy inona efa vita ny fananarana efa fitiavana aiza moa rehavana ny olona ange mahita olona ohatr' zany ny arantandrina sabata tamin'ny aloha tsy morarahana zany fa tsisy ninana azo azo aizy ireny zao tsy fantany kory zany hoe mitsirony zany mitandrina sabata zany zay teneko anao ny tsy ninanana isy mampiony kisoa za ma tsy de teneko anao ho anareo zay mbola anareo mbola tsy mety raha hoe mbola sarotra be aminareo ne tsy mihinana zava-padiny zany de za mba eritreretana fa za eritreretinao za aloha tsy tiako efa tsy tiako efa elako de niany tena zavatra fihinako de tsisy afa-tsy ireo biby maloto reo kisoa crevette reny ino de sy ty reny zavatra foza rehetrarehetra reny amalina zany tena fa tamin'ny fotoana nanomboka nafantatra hoe tsy fihinana tony zavatra tony de efa tena mafimafy any kosa aritratra ny syndrome kazazy kazao misy tam'izay ka za kosa veriny ena efa tsy mihinana koa eavetra kosa Andriamanitra de ho faty misary ary ve le olona de ohatry nivavaka zany le olona de ho maty misary
de tratrany syndrome mikazasika zao tratrany mikazasika zao de hoe ka za kosa ve Andriamanitra de fambavavaka oatra mba ekeo fa etretinao nanomboka fa nitahiny tompo am'izay zay fa nitrosa mbola teo ihany nanomboka tahin'ny tompo de zay mivady zany tam'izay fotoa zay andeha vacances satria zay zany nitahiny tratra nitrosa be de tena tao anaty fahantrana de nanomboka mivavaka de nanomboka nitahiny Andriamanitra de mba nanomboka tam'izay taona zay zay miverina tam'ilay mba miverinberina le fiainana taloha zay mba mandeha vacances isaky ny isa-taona de nandeha vacances zay tam'izay de nentinay le mpanompon'Andriamanitra tam'izany niaraka taminay de zara tena zay nefa amin'io mbola mihinana zava-padina volana vitsivitsy taorinan'ny vavahana moa zany marsa 2007 zay mivavaka de vacances 2007 zany teneniko anareo zany de inona ozy nareo nentinay zao niaraka taminay de efa mba nitaingina 4x4 tam'izany de tomobila nentinay io nentinay tany de miverina avy any efa vita programa fa hovidiny olona de miverina avy any zany de efa mba mahazo vola de efa milamina ny fiainana fa rehefa niaraka taminay zareo nandeha tany amin'ny faritra Atsinanana iny de rehefa mijanona misakafo de za tena tsy mety amiko mihitsy zany tsy hinana lambo zany rehefa mandalo eo Marozevo lambo na bitro de zao teneniko anjareo zao mialatsiny aminareo aloha mialatsiny azo atao mananonareo fa za aloha mbola somary mihinana an'le any somary mbola mihinana an'ireny le lavavava kely fa dobola fotsy fa azo atao mananona anareo fa tsy maninona anareo ve ko le olona ve mory havana voatery teny maninona be mihitsy endrikondrika fotsiny zay mora tsy mety aminareo de afaka mifindra latabatra fa za kosa tena ka za kosa nge ka zao kosa nge fa de azo atao moanina anareo dobola fotsy lambo za tena ampihinana an'le lambo reny fonana amin'ny tompo mahatsiravina mieritreritra azy am'izao de inona am'izay ozy ianareo nitranga na de vita soma tsara ny vacances nody verina vacances ka lany vola eky anao mandeha vacances lany ny vola de efa miandry an'ilay azo atao matavy loatra fotsiny ozy izy atao am'le tsy hitan'olona ozy raha tsao de avy eo am'izay de verina nody fa eritreretinao zany hoe le vacances vo vita ny olony andro nodiny tonga de nisy fahamainana tsy takatry ny saina tonga teo amin'ny fiainanay tonga de tsisy vola le olona tokony hividy an'le tôbila tsy nividy tonga de nisy zavatra ny coince be de be ohatry zany eretinay olona avy nandeha vacances andro roa andro telo andro neto de tsisy verina ohatrany tamin'ny taloha ohatrany tsisy vola na ny ariary satria diso rehefa daholo zavatra rehetra zay tokony nandrandraina teo ny tenena an'le mpanompon'Andriamanitra taminay zao izy izy ny tena marina ry zany miteny mba eto-mbavaka fa tena de zao ny teneniny zareo taminay ny tena marina ozy izy de zao efa tokony hiala amin'ny zavatra io nareo fa Andriamanitra efa mananatra na mampianatra anareo io misitina ansainareo fa tena teneniko anao ry havana malala fa teo zay mivady tena hoe tena hoany zany ndao ary hiala am'te nangatahana famantarana mihitsy ary za sarotra tamiko niala tam'le izy nangataka famantarana tamin'Andriamanitra mihitsiny akery havana mahatonga any amin'ny tenanareo ny fitondranam-bavaka tsy ampy fa ianao efa nampianarin'Andriamanitra de mandraisa am'izay fampianarana etretinao fa zay tam'izany nangataka famantarana hoe tompo zao ary misy vola tam'izay 5 millions tokony ho hitanay ny latsinay zao ary Jesosy io vola io tokony mena olona raha mahita ny 5 millions izy raha pitso hatramin'ny ariva de tsy hinan-kisotsony de tena nanao valy kosa izy mivady zao io ny famantarana hoe tina tam'izany tsy nino mihitsy ive de tsy fihinana efa tamin'ny andro taloha zany fa io ve de tsy fihinana fa zao ary Andriamanitra raha tena tsy fihinana io ampafantaro anay ataovy mahita 5 millions zay raha pitso ariva fa teneniko anao rehefa navoan'ny folo maraina andeha tonga tao am-piasana amin'ny 7 maraina 15 millions ny hita ny antso amam-pihinana eny eo sason vilany sason vilia raha famantarana 5 millions 5 ariva no tokony nangatahana amin'ny 7 maraina de 15 millions
ohatrany misy andriamanitra tena miteny mihitsy hoe roporofoko be aminao mihitsy. Misy rahalahy mpiara-bavaka taminay zay taloha, izy koa ravana tsy nety nino hoe tsy fihinana ny biby maloto, nefa taloha ninana foana nge fa nandrahoana am'izay ony le izy ao vao nandrahoana tao anaty anina tsy adiloko mampinana tsy nety masaka moa le izy sa hoe potipotika be tsisy nohanina sa maisa. Famantarana nge azo no angatahana nareo zay mbola mihinana an'ireny a, angatao famantarana androany aoriana ty torotete za Andriamanitra hoe porofo iamboko tena za mihitsy fa tsy ralarado, tsy ny tenin'ny ralarado na ny tenin'izy fa porofo iamboko mihitsy hoe tsy fihinana ty, fa teneko anao fa tena ho porofon'Andriamanitra anao satria tian'Andriamanitra ianao. Alleloia. De za miteny anao hoe zany Andriamanitra rehefa nahantra antsika. De rehefa anarin'Andriamanitra ianao de zao mifalia satria tianao Andriamanitra. Raha tsy ny faiziny tam'izany Davida, tadidika resaka zava-padiny zay, misy olona eto amintsika eto a, olona atao groupe zay maharesy, de izy a efa tsy mihinana tsony, de izy a mitory amin'ny vatany, dada tsy fihinana anke io e, izy anjany de metsena le vady de tondrako henan-kisoa be, de iny am'izay ohatra havana saosisy moa sa henan-kisoa tsy tadidiko, de izy a nanabavitsika fa tsy mihinana, fa tena mananjanaka kely izy, de tonga le nangazy entiny teo ambony latabatra izy de mandrapiresaresaka eo, nalain'le zazakely le hena tonga de nariny anaty poubelle. Zazakely mbola tsy mahatsiaro saina zany a, fa nalainy zay le iny zany le nalefan'Andriamanitra ohatrany natany, nalain'le zaza moramora le hena de nalefa le anaty poubelle. Teo le rangavo tonga zany ahoany ty, de tsy nihinana tsony tokoa, tsy nitondra tsony tokoa raha am'zay misaotra an'Andriamanitra nampiasany zany zaza zany. Tiako lazaina de zao tsy ny amin'ny henan-kisoa ihany tsy ny amin'ny pataloha ihany, fa zao meteza ianao ho anarin'Andriamanitra. Rehefa anarin'Andriamanitra ianao de zao atao an-tsaina, ambony moral hoe tena tia ianao Jesosy ary misaotra anao. Fa zanaka tiana manarina sy faizina, riavako malala de manana fifaliana, fa ny Andriamanitsika koa tsy mirahaty fotoana, tsy mamotsitra occasion zany Andriamanitra riavana malala, tena hoe ananarina sy anitsinantsika satria tiantsika. Andriamanitra mila antsika hazo mahitsy mijoro araka ny toritenin-dranabavy Lavoliomaly tao anaty takariva mahafinaritra, mahafinaritra ny toritenin-dranabavy Lavolia, henoko mila antsika hazo mahitsy Andriamanitra. Andriamanitra te handray antsika ao amin'ilay toerana tsy misy loto, tsy misy fahavetavetana, tsy misy afa-tsy fahamasinana, de raha manitsy anao Andriamanitra de hisaotra. Fa raha ahatongavany fanitsian'Andriamanitra ianao, fananarin'Andriamanitra de mifalia fa tsy zaza sara ianao fa tena zanak'Andriamanitra. De tahiny tompany antsika tsirairay avy a, misaotra antsika nahatra ny hatramin'ny farany, de misaotra ny ranabavintsika Anitra Clarisy fahombiazana fitahiana nitondra zany tenin'Andriamanitra mahafinaritra zany de meteza ho anariny. Ary ny tenin'ny tany voalohany moa le talohan'ny hiditra tato izy de nanontaniako hoe manaiky fananarana satria ato amin'ny groupe zay maharesy a de tena misy ny fananarana. Ary ho anahy manokana de satria tiako nareo, tiako ny ankizy a, de za nanarina taloha, za nanarina tsy hoe taloha fa hatramin'izao de za koa mba mananatra, ary fitiavana foana aza foana teniko rehefa miteny de zao fananarana, fitiavana antsika rehetrarehetra izany. Ho tahiny tompany antsika tsirairay avy de menofinaritra ny teny ity de hivavakantsika aorian'ity iray ity de misaotra ny anabavintsika mitondra ny teny, de misaotra antsika rehetrarehetra ihany koa nandray anjara tao anaty commentaire mahafinaritra be. Tahiny tompany daholo ary. Tumpo fantatrao
raha tsika vavaka zany toriteny zany ry havana raha tsika vavaka zany de andao tsika teny hoe tompo raha tsy anarinao tokoa de tahaka ny zazasary za miny fa isika reto de fa samy nandalo an'izany hoe nieninao mihitsy ny zavatra tsy nety nataonao de tena tonga taminao tokoa ny tanan'Andriamanitra nanitsy anao de misoran'Andriamanitra fa tianao Andriamanitra soran'Andriamanitra fa tianao Andriamanitra fa raha izy fotsiny fa raha tsy nanarina tamin'iny ianao aiza ny toerana mety efa nisy anao androany ny mpangalatra kely ihany ngery havana ny lasa tota kely ny mpania si kely ihany ny lasa mpanota be fa soa ihany fa teo Andriamanitra manitsy atsika mba hivavaka tsika de hiteny hoe tompo misaotra ny amin'ny rehefa fananaranao ary hiteny koa tsika hoe
aza velanao lasa lavitra Andriamanitra fa hanaro aho raha misy zavatra tsy mety ataoko. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana androany, misaotra ny amin'ny vavaka, misaotra ny amin'ny hira, misaotra ny amin'ny toroteny fa nahakasika anay avokoa izay rehetra nataonao. Ny angatahako aminao Andriamanitra dia mba hanekenay rehetrarehetra reto hanekenay rehetrarehetra ny fananaranao, ny fanitsianao, ary mba hatsapanay fa tena tianay tokoa ianao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy misaotra ny amin'ny fahasoavana izay fahasoavana raisina isan'andro. Halleloja. Misaotra ny amin'ny fahasoavanao izay atolotra ao anay isan'andro. Fa zava-dehibe aminay tokoa izany Andriamanitra. Ahitsio dia ny mbola hazo vao maniry Andriamanitra. Fa raha efa hazo lava be izay, hazo ngeza be, dia tsy ho azo ahitsy intsony. Tezao amin'ny fanitsiana ka raha hitanao fa misy zavatra tsy mety, ahatonga anay tsy ho tafaray aminao Andriamanitra, dia ahitsio reto mpanomponao, ahitsio fa mila an'izany izay. Misaotra Jesosy, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny faharim-ponao Andriamanitra. Misaotra fa tianay tokoa ianao. Ankehitriny Andriamanitra dia mangataka hoe ianao anie Andriamanitra hitety nisy atokantrano isam-batan'olona amin'izao fotoana izao, dia hanitsy ny tsirairay avy, akaiky ny farany, akaiky ny fijinjana. Ry havana malala, metezanao anarin'Andriamanitra, metezanao ahitsin'Andriamanitra, dia ny mbola misy Andriamanitra afaka manitsy. Ao avy ny fitsarana, tsy fanitsiana intsony amin'izany fa fitsarana. Amin'izany tsika voatsiaro ny fananarana rehetra nefa efa tsisy azo atao intsony. Fa zao dia araroto fa mbola tianao Andriamanitra ary mbola miezaka Andriamanitra amin'izao fotoana izao ny manitsy atsika satria zanany tiana isika. Misaotra Jesosy, misaotra, misaotra fanahy masina. Betsaka ny tsy voalazanay teto fa ianao anie hiasa mahery amin'ny fomba tsy takatry ny saina dia hitahan'ny fiainany tsirairay avy. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Raha misy tsy voalazako ianao mahalala ny masoa dia apetraka ampelantananao. Mehery tanjaka fahasalamana indray izay raha pitsetrehanay ny tontolo andronay, Jehovah Andriamanitra tianay eo. Ny haja ambony indrindra dia atolotra anao isan'andro isan'andro, fa mendrika an'izany ianao. Dia vosin'ny Satana faritra amin'ny ranao tsy afaka hitsaingo ka na dia litera ray aza, na dia litera ray fotsiny tamin'ireo voafafy teto androany, fa ny vonina fafireta dia hamoa avy zato eny tsy manam-pataperana anatin'ny fonay tsirairay avy hiasa eo amin'ny fiainanay ny ten'Andriamanitra. Misaotra Jesosy. Halleluja. Amen. Ivavakantsika amin'izao fotoana izao ny firenena. Ndao ampandrotsika ny vavintsika mami avy any Koweita hivavaka ho an'ny firenena. Tany tompo raha nabavy mami anao ny fitenenana. Tany tompo tsika rehetrarehetra mbola naharitra amin'izao vavaka firenena izao dia mbola hiara hivavaka ho an'ny firenena isika. Misaotra anao Jehovah Andriamanitra, misaotra anao fitiavana sy famindraponao. Mitasitraka anao ady Jesosy satria mbola voatonga Jesosy eo ny afatrano Jesosy eo mbola tafampita ao amin'ny pony tsirairay avy Jesosy ny afatrano androany. Misaotra anao Jesosy ny an'izany teninao izany. Misaotra anao Jesosy ny amin'ny fanatrehanao Jesosy. Misaotra anao amin'ny fitantananao Jesosy eo ny koneksionay Jesosy tena mba voampita tompo. Voapita ny ao amin'ny pon'olona tsirairay avy Jesosy eo izay manatrikety Jesosy eo izany teninao izany. Misaotra andre ny fananarana avy aminao Jesosy, tsy ho resinay fonenonana, tsy ho resinay ho kapoka hoe
tsy ho zakanay intsony Jesosy eo fa tena ho raisinay ampitiavana Jesosy izay ny hanatrao zany Jesosy malalo. Metezany fonay Jesosy hoe anavaka ny hanatra sy fitiavana na ny kapoko eo. Ary anao Jesosy tsy mba mikapoko anay Jesosy satria zanak'ale tianao izahay Jesosy eo. Tena misaotra anao Jesosy ny amin'izany teninao izany. Misaotra anao Andriamanitra, misaotra anao amin'ny fitiavanao isanandro isanandro. Misaotra Jesosy tena tianay tokoa ianao Jesosy eo manapitambiny foana isanandro isanandro Jesosy mbola mikasiky ny fonay Jesosy eo. Mbola nomenao fahasalamana, nomenao fofonena mavelona, nomem-pona Jesosy tsy nividim-bola Jesosy eo. Tsy voavita ny vola manan-karena Jesosy eo. Fa tena misaotra anao tokoa Jesosy. Tianay ianao Jesosy eo. Tianay ianao Jesosy malalo. Tena misaotra ny amin'ny zava-rehetra makasitraka Jesosy eo. Ary ankehitriny tokoa Jesosy eo. Tondram-bavaka ny firenena Jesosy eo. Fantatrany malagasy ny firenenanay Jesosy eo. Tena anatin'ny andriany vavanao tokoa Jesosy eo. Tena vavaka ihany malagasy Jesosy nefa maty Jesosy eo. Aloka ny vavana Jesosy tena ankehitriny Andriamanitra tena mitondram-bavaka ho an'ny firenenay Jesosy eo. Rova manokana Jesosy tsy njoro Jesosy malalo mamindrafo amin'ny firenenay Jesosy malalo. Maro ny mpanota, maro ny mpanao medika tsy rano Jesosy eo. Maro tsy rano Jesosy ny gafatra ataony malagasy amin'izao fotoana izao Jesosy eo. Tena ny fona eto anatrehanao Andriamanitra mamindrafo amin'izy ireto Jesosy eo. Indrindra moa mpanomponao Jesosy izay moa mahalala ihany Jesosy eo. Fanengatahako aminao Jesosy eo. Anao ane Jesosy ny fanahinao Jesosy hidina anatin'ny fona izy ireto Jesosy tena mba hampita ny hafitra ny tena marina Jesosy andeha amin'ny fahatahorana anao ka hampianatra izay mbola tsy mahafantatra Jesosy. Eo ny mahafantatra, eny tsy mahalala Jesosy eo. Vahoaka ny fanahinao masina ilay hibitsika eo amin'izy ireo. Ray aman-dreny izay mpanomponao Andriamanitra ianao ane Jesosy anome fahefana tena hanazava hitondra fanavaozan-tsaina ny fahatahorana n'Andriamanitra tena mba hitoky tena handeha amin'ny sitraponao amin'izao andro farany izao. Ary koa Jesosy eo izay valana retina Jesosy izay tena mety hanapotiky ny firenena tsy ny firenena ihany Jesosy eo maneran'izao tontolo izao. Fa mangataka aminao Jesosy ianao ane hitahy ny firenenanay eny mahantra fadilanovana Jesosy eo. Tsy manan-koanina Jesosy eo. Tsy misy natrano ilay hipetrahana azy tsy misy Jesosy malala fa tena mangataka aminao Jesosy eo. Ianao Jehovahandriamanitra Jesosy tsilo izy ireto Jesosy eo tena hanome toerana izy ireto indrindra hianara-panany izy ireto Jesosy tena mijaly Jesosy ny firenena malagasy ireto Jesosy eo tena aoka Jehovahandriamanitra amin'izao mora farany izao Jesosy ny firenena malagasy hanararoatra Jesosy eo. Tsy ho variana amin'ny zao fiainana amin'izao fiainana mandalo izao fa tena mba hanararoatra ny fanany izy ireto tena mba hitomboka aminao. Ela ihany ny iainana Jesosy fa tsy misy izay tokony anteherana fa aoka tena hanararoatra fa zao fotoana tokony hiverenana aminao Jesosy malalo. Hatahiko Jesosy eo ny ireo amponga Jesosy eo izay mba tsy lalan'ny marina Jesosy nefa no fikolokoloana maro samihafa Jesosy eo tsy mahita ny marina satria voatotra ny vola ny fitiavana amin'izao fotoana manambola ihany Jesosy afaka no midina ambonimbony tokoa na dia marina aza nefa tsy manana vola dia tsy afaka manao ninonino ianao Jesosy eo. Kasika ny fony izy ireo ianao ane Jesosy hanafaka ny olan'izy ireo Jehovahandriamanitra. Tahiny firenenanay Jesosy malalo. Tahiny izay mara rehetrarehetra anao ane hanasitrana ianao ane Jehovahandriamanitra no hitahy ny firenena malagasy dia petraka feno am-pelantananao izany bafika izany. Tahiny firenenanay Jesosy eo. Misaotra anao raha eo. Halleluja. Amen. Halleluja. Mankasitraka indrindra raha vavy-mamia tao anatin'izay vavaka matsiro matsiro Andriamanitra malifity dia tombositra hatrany dia mitaza ny vokatry ny asan'Andriamanitra izay nataonareo teto nareo rehetrarehetra izay nandray anjara teo reo Andriamanitra malifity anareo ary hotsapainy taminareo zany valisoa avy amin'Andriamanitra no nandraisanareo anjara teto ireto tamin'ity andro antika. Dia tahiny tompo misaotra antsika rehetra ihany koa izay naharitra ny hatramin'ny farany dia tapitra ny fandarantsika.
raha pisodrentsika mioneto raha mbola tsy tonga dia sosika sitrapon'andriamanitra mbola velonaina daholo tsika rehetra dia raha pisodrentsika ioneto dia misaotra indray nahatratra amin'ny farany fandarantsika eto ny tapitra fa ny fiarahantsika tsy tapitra raha miditra amin'ny site web ny Aki Radio ianao a www.andramokaizo.com eo ampaviange la io a le lien alefaso a izy zatra mandeha paniny a www.andramokaizo.com afahanao mihaino ny onjam-peo Aki Radio a misy torotenzaka ny adiny telo amin'ny ray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo maraina rapitra amin'ny folo miverinao zao fandarana zao a amin'ny ray amin'ny efatra ny fito arivo koa misy toroteny hafa ravany mampionona hira rehetrarehetra sy fandarana isan-karazany a samy tahin'Andriamanitra mahereza daholo a isika tsirairay avy a ho an'Andriamanitra ny voninahitra dia mankasitraka antsika tahin' Jesosy daholo a. Alleluia, amen.